Bijouterie Pansou, Manulchanoni, le JT. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny le JT. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny le JT. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny le JT. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao lay izy? Yes, ça y est. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Ara ohatran'ny le JT miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsinainy fa 7 ny volana May tonga soa tanatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao faly miarabanao ihany koa amin'izao takariva izao iretin'ny lohatentsika. Mitady hevitra trany fiamarana politika misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana ireo hery rehetra eto amin'ny firenena. Tafatsangana amin'izao fotoana izao ny fitoeram-panofanana ara-teknika amin'ny commune Ambonivohitra Fahizay district Anambositra. Entanina hiditra amin'ny sehatry ny ara-dalàna kosa ireo tantsaha amin'ny alalan'ny fandoavana hetra indrindra ireo misehatra amin'ny tontolo ny lavanila. Eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena mety ho tanteraka ihany ilay fihaonana eo amin'ny Donald Trump sy Kim Jong-un izay ataony 12 jona ho avy izao ao Singapour. Manatitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasa nao ampanajana ihany koa izay anaraka hatramin'ny farany fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Dreaming. Any faraparany fandaharana isika ny tapany faharoa ny marimarina kokoa dia anaraka ny zanam-pandaharana SOS ny hoianao ary araka ihany koa amin'ny Francis Turbo fa zao aloha dia iaran'olitra aminao izany fotoanan'ny fampahalalam-baovao izany ny tenako sy Sonia Andrenirina. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Fa ry hadia tombotsika amin'izay actu sy ny la une izay ny fotoana mijery ny maramaritra iraisana entina mahana ny crise politique hatrany ireo hery eto amin'ny firenena. Isan'izany filan-kevitry ny fampihavanana malagasy izay efa mijery paikady entina anohizana ireo dingana izay efa vita ankoatra izany dia tonga eto amintsika indray Ramtam Lamamra tompona andraikitra ambony eo anivon'ny vondrona afrikana izy izay efa nandray anjara tamin'ny fanelanelanana nisy nandritra ny krizy tamin'ny taona 2024 ho an'ireo antoko-panohitra moa dia tsy ilaina ny fahatongavany eto raha toka vonona hatrany amin'ny fifampidiniana kosa ireo eo ny fitondrano arantsika ny fanadihadiana. Mbola anatin'ny fivoriana mikado trano entina mamaritra ny toy ny dinika sy fifanarahana ara-politika ireo teknisiana eo anivon'ny filan-kevitry ny fampihavana malagasy amin'izao fotoana izao. Tanjona amin'izany moa ny hijery marimaritra iraisana amahana ny krizy politika sy ny fifampidiniana ho ny filohan'ny filan-kevitry ny fampihavana malagasy maka Alphonse raha azo tamin'ny Ansoatarby. Anatin'izany fa mana ny krizy izany hatrany dia tonga eto amintsika indray raha mitanina Lamamra tompona andraikitra ambony eo anivon'ny vondrona afrikana. Izy izay efa tsy zoviana amin'ny maro intsony nandritra ny fanelanelanana nisy ny krizy ny taona 2024. Ao anatin'izay fanelanelanana sy famahana ny krizy izay ihany no fantatra fahatongavany eto amintsika. Tsy manaiky izany anefa ireo solombavam-bahoaka ho an'ny fanovana. Hatramin'izay mantsy dia ny fitondram-panjakana foana no miezaka manafatra amin'ny vahiny hoentina ametrahana fanelanelanana eto Madagasikara. Ny dikan'izay dia ny fitondram-panjakana mihitsy no tsy matoky tena avoavahan'ny olana eto amin'ity Madagasikara antsika ty nefa dia samy
manana ndraikitra feno ny fitondram-panjakana ao anatin'izay ary matoa napetraka reny androm-panjakana isan-karazany mahakasika ny fampihavanana reny dia ny ahafahantsika eto toerana mametraka anjaika zay zany dia manamafy foana ihany ny tsy filavana n'izay fanelanelanana iraisam-pirenena zay. Etsy ankilan'izay dia mbola vonona ho amin'ny fifampiresahana ho fivoahana amin'ny krizy ireo hery manohana ny fitondrana. Le médiateur tonga eto angery zareo reo ihany ange niantso azy ny teten'ireo chancellerie teto Antananarivo e dia tonga izy io dia zao indray lazainy hoe tsy laina indray fa aleo ataony gasy ke ianao ihany niantso an'io teo nandeha nitety chancellerie talohan'ny 20 avril ka rehefa tonga indray le olona zany dia tsy izy indray. Tonga eto niraka avy amin'ny Union africaine sy ny maro samihafa satria tsika membre an'ireo firenen'ireo ka raha vao mikorotantsika indrindraindrindra amin'ny lafiny zany hoe izy olona miantsoantso fanonganam-panjakana ny arabe zany dia adidiny tena tsy manao ny adidiny izy raha tsy tonga eto na tsy atsotsika ireo dia tonga ireo satria izy raha tsy hoe mitenitsika nga hoe tsika hiala tsy membre an'izany intsony dia tsy maintsy tonga ireo olona satria ao anatin'ny zavatra ny fanarahana sy ny havintsika zany hoe ho fantatra amin'ity herinandro ity kosa izay fisin'ny fifanarahana politika izay ho ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy hatrany. Fa tokony efa hitsangana amin'ity herinandro ity ny fitsarana avo an'ny tompon'andraiki-panjakana na ny HCJ. Araky ny fadidy izay navoaka ny fitsarana avo momba lalam-panorenana moa izany izy lasa teo didy izay mametra ho 5 andro ny fepitoana ananganana eo androm-panjakana io ndao rahantsika ato anatin'ity fanadihadiana izay nataony Pierre Dina Razafin-dramanana sy Kasambola manana ity ny mikasika izay. Nanomedidy ny filoham-pirenena ny HCC ny zoma lasa teo fa tsy maintsy voatsangana afaka 5 andro taoriany namoana ny didy ny HCD na ny fitsarana avo araky ny voalaza ao amin'ny lalam-pandrenana. Fantatra izao fa nanao sy ny didim-panjakana makatoa ny fanendrenana ireo mpikambana avy amin'ny antenimieram-pirenena sy antenimiran-doolona ary ny HCDDED ny filoham-pirenena tamin'ny zoma lasa teo. Andrasana ny fotoana hanaovan'izy ireo fianianana. Ny olona mandrafitra ny haute cour de justice zany dia mazava tsara hoe ny filohany dia ny premier président ny cour suprême dia ny ao anatin'izay zany président de chambre anankiroa amin'ny cour de cassation premier président de cour d'appel anankiroa dia ny ankoatran'izay zany misy député élu anankiroa dia misy sénateur élu anankiroa dia ny mpikambana anankiroa avy amin'ny HCDED. Araky ny lalana fehizoro 712 tsipika aotra 370 izay mamaritra ny andraikitry ny HCD dia mizara roa mazava tsara zany. Voalohany dia natao hitsara ny filoham-pirenena ity rafitra ity ary koa hitsara ireo mpitondra fanjakana tahaka ny premier ministre sy ny filohan'ny antenimiera. Raha ny filohan'ny république zany dia tsy maintsy any amin'ny assemblée nationale ny apetraka ilay fitoriana dia manangana commission zany filohan'ny assemblée nationale dia les commission zany mandinika hoe azo atao le mise en accusation sa tsy dia rehefa azo atao iny dia mandeha ny vote-ny majorité des 2/3 ny ao amin'ny assemblée izay vao misaisira ny haute cour de justice dia mandeha zany le fanadihadiana. Raha toa ka efa voafaritra tamin'ireo lalam-pandrenana ny fandimby ny tokony ametrahana ity rafitra HCD ity dia tamin'ny 12 vao noterena anatanteraka izany ao anatin'ny 12 volana ny filoham-pirenena. Tsy nisy nahavita natsangana ilay rafitra kosa ireo mpitondra ny fandimby. Fa tsy nankasitraka ny didy navoaka ny HCC na ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ireo solombavambahoaka ho an'ny fanovana. Tena amin'ny 15 ny 13 Mey moa no nanehon'izy ireo hatrany izay tsy fankasitrahana ny didy navoaka ny HCC izay lavin'izy ireo ihany koa ny filazana fa maro anisa ny député manohana ny fitondrana izay miisa 720. Ny tohatrany ny hetsika fanoherana nataon'ireo solombavambahoaka ho an'ny fanovana tetsy amin'ny 15 ny 13 Mey androany. Nampisehoan'ireo solombavambahoaka ny fandimina andray fitenenana fa tsy mankasitraka velively ny didy navoaka ny HCC izy ireo. Ny fialan'ny filoham-pirenena trany no takian'izy ireo. Ankehitriny dia ny HCC indray izany no iantefan'ny atezeran'izy ireo raha toka tsy nifanaraka tamin'ny fitakiana ny didy izay navoaka. Tsy aivina nefa fa io fitsarana avy io ihany no nanda sy nitsipaka ireo volavolan-dalàna fehizoro mifeny fifitianana avy amin'ny antenimieram-pirenena.
ary tsy nampaninona ireo mpanohitra izany. Laviny ireto depute ho an'ny fanovana ireto ihany koa teto ny filazana fa ireo solombavambahoaka manohana ny fitondrana miisa 770 no maro anisa. Noho izany dia milaza ny angataka ny fampiatonana ny déchéance ho an'ireo depute manohana ny fitondrana ireto depute mpanohitra ireto. Hita soritra androany ihany koa ny paikady ny ireto solombavambahoaka ho an'ny fanovana ireto amandrika toerana sahady ho ao anatin'ny gouvernemanta iraisana. Ohatra amin'izany ny fiantsoana ireto andiana-mpampianatra mpanabe ireto ilaza ny etaetan'izy ireo amin'ny fametrahana ministry ny fanabeazam-pirenena vaovao. Naneo ny heviny mikasika ny ministra andrasana ihany koa moa androany ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara. Fa etaetan'ny mpianatra sy ny ray aman-dreny any amin'ny commune ambanivohitra Fahizay district Anambositra ao amin'ny faritra Moromanisy ireo commune manodinina ao anatin'ny faritra Imady ala ny hanana toeram-panofanana ara-teknika satria tsy maintsy mitokantrano any Ambositra ireo ankizy te hanao fianarana. Novalian'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina moa izay fangatahana izay satria dia natsangana ny lycée teknika izay anala fahasahiranana ireo mpianatra any an-toerana mitatitra ny vaovao avy any an-toerana ihany koa Andry Lalaina Andriamasy Sidoda Rahajarinjato. Ny fianarana no lova tsara indrindra mbola manaty izay soatoavana malagasy izay ireo mponina aty amin'ny faritra Madiala district Ambositra faritra Moromania. Hita sotra izany eto amin'ny commune ambanivohitra Fahizay dia 10 km eo miala Ambositra. Mamorona tsy misy mihitsy ireo ray aman-dreny mampianatsanaka. Rehefa mantazaza any Ambositra dia eritrereto fa niofa tragno, sakafo isan-kerinandro, zay zany dépense egny. Dia eritrereto fa mety mandany eo amin'ny 2 alina isan-kerinandro zany ny ankizy amin'ny sakafo dia niofa tragno ankoatran'izay. Niofa tragno 5 arivo sy 3 alina. Ngay izao tokony hianatra eny Ambositra. Dia nefa ary misy tombosoa be zany sady be dépense ety satria akaiky tsy magnofa tragno. Tsy lavitra ray aman-dreny sady akaiziko moa zany ny tanàna no eto toerana. Ankoatra ny fianarana ankapobeny dia tsy nisy fianarana teknika sy arasa mihitsy tety. Raha tsy nanomboka tamin'ny taom-pianarana ity noho ny fanangana ny fotoanam-panjakana lycée teknika sy fanofana arasa. Ahitana sampam-pianarana asa roa eto dia ny asa vaventy sy ny fitantanana. Tsy hoe ratsy mety fa mitovitovy ihany satria samy manaraka ny programme rehetra itovizana dia tsy dia misy koa décalage manakory fa ny tiana tsindriana fotsiny dia izy le hoe vao misokatra nga dia ny mpianatra andraisina aloha zany tsy dia hoe vao nanana concours fa dia ndraisina aby aloha zany regny dia mpampianatra koa zany mba miezaka koa mba hitovy amin'ny lycée teknika rehetra dia ka dia makasitraka ngay makatelina indrindra fa ny filoham-pirenena zay tonga koa hitsidika maka mijery an'izany hoe vita marina ve zany lycée teknika zany dia eto zany dia araky ny tenenao vavolombelon'ny mpiasa dia nibanika fa io zany fa vita ka dia ngay zany dia faly aravo indrindra fa miaraka amin'irety vahoaka rehetra. Tena misaotra azy satria zava-dehibe ho anay aty amin'ny commune ny aty Madiala zany nahazoana an'ity lycée teknika ity. Ivitoeram-pifana manaraka amin'ny fenitra no natsangana fitondrana tarehan'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina teto izay ahitana efitrano fianarana efatra misy ireo fitaovana rehetra toy ny dabilio mifanaraka amin'ny fianarana. Zava-dehibe zany ny endrim-pampandrosoana tian'ny filoham-pirenena hoentina manerana ity firenena ity. Zany fisandratana eo amin'ny fampandrosoana tian'ny filoham-pirenena omena ny rehetra. Zao natao hoe foto-drafitr'asa fototra sady mafy no tsara isotrahany rehetra ary mitodika amin'ny tanora indrindrindrindra. Porofo fa miasa tokoa ny fitondrana fa tsy araka ny voalazany sasany ho hiatrany ny filoham-pirenena malagasy izay niantsona tanora mba hijoro sy hikatsaka hatrany ny fampandrosoana rahatrizay. Ianareo tanora mijoro ianareo eo amin'izay maizy ianareo, mijoro ianareo manome ohatra eo amin'ny fahavitriana, mijoro ianareo andraisy ny tsirariny rehetra zay misy eo amin'ny firenena, andraisy ny kolikoly, andraisy ny herisetra, andraisy ny fampiadiana maro samihafa. Tsy ilaina izany ho amin'ny fampandrosoana
tompokilasy tompokavy mila fanovana toe-tsaina isika ary zany indrindra matoka filoham-pirenena rehefa miresaka hoe fisandratana tsy mivitany hoe fisandratana ara-toekarena ara-bolo ara-pampandrosoana fa ny fisandratana voalohany ilaina sitakina dia eo amin'ny fanovana ny toe-tsaina fisandratany toe-tsaina mila toe-tsaina zay vonina iady amin'ny tsirariny ka metraka ny rariny mila toe-tsaina tia karokaroka mila toe-tsaina zay mijoro isan'andro isan'andro mametraka fitoniana sy filaminana eo amin'ny fiarahamonina zany ny takitsika any ambadibadika any mbola misy mambolokorontana sady miteny foana hoe aza mamaly herisetra ny herisetra tsy hoe mangina anao dia resy anao fa nikika ny fahanginana ho iaho mafy noho ny tabataba ny olona eny an-dalana ianao fantatro fa tsy miteny anao fantatro fa te hamaly ianao fantatro fa tsy aritrao tsy hamaly fa zao lazaiko anao mila fomba fisaina vaovao ny anarenana firenena mila fomba fijery vaovao ny anamboaratsika ity firenentsika ity notoloran'ny filoha Era-Joro mampianina vata fiara herinaratra avy amin'ny masoandro sy solosaina ary motora teo ity lycée teknika sy fanina arasa eto faizay ity tsy adiny filoha ihany koa nanolotra omby 4 kilao niarahan'ny faly tamin'ireo vahoaka izay nampanantena fa tsy hanadino ny soa vita amin'ny fitondrana tamin'ny fitonjovan'ireo taranany sy ny hoavin'ny zanany. Fa mola ao anatin'izay aloha hevitrizay hatrany dia miantso amin'ny fitiavan'ny tanindrazana ny filoham-pirenena. Tanterahin'ny filoham-pirenena hatrany fanambepetrany amin'ny vahoaka raha ny nambarany tany Ambositra hatrany tamin'ny tsy androany ity tsy maintsy vita amin'ny ity taona ity ny fifidianana mba hitondrana fampandrosoana ho an'ny firenena ary niantso ny fitiavan-tanindrazana ihany koa ny tenany raha ny tafa tamin'ny vahoaka. Nandritriny dia ny filoham-pirenena tany Ambositra dia nitafa tamin'ny vahoaka Zafimaniry indray ny tenany dia mifaroa ity ho an'ny teto amin'ity toerana ity. Maro ny foto-drafitra sa apetraka anisan'izany ny tsena na mafisina ihany koa fa mila fotoana ny fitondrana fampandrosoana. Izao nefa mba lazaiko ianareo manana tombony ianareo eto Mbadiala efa tonga teto filoham-pirenena anao sekoly anao braony commune anao lalana anao foto-drafitrasa ametrahana jiro ary efa mipetraka nambola mipetraka ary tsy maintsy hotokanatsika tsy ela rendretraretrany tompokilasy tompokavy. Nisaotra ireo vahoaka ihany koa ny tenany amin'ny fanohanana tanterahan'izy ireo. Ny asa ihany koa raha ny nambarany no tokony hitsarana ny filoham-perinasa. Maro izy ireo mampiady ka tokony hitandrina ny tsirairay. Raha ndresaka momba ny tatra nataon'ny parlementera maro anisany sabotsy teo ny tenany. Voalazan'ny parlementera teo fa misy ny olona zay tsy mandeha amin'izany lalan'ny fitoniana izany ka te hiteny aminao a tandremo hoe tandremo fa misy mamboly herisetra tandremo hoe tandremo fa misy ny mamboly adila eo amin'ny fiarahamonina tandremo fa misy mampiady antsika samitsika no amin'ny lafiny politika tandremo fa misy mamafilanga zay milaza fa tsy misy vitatsika tandremo fa tao anatin'izay 10 taona izay dia zany foana ny teninentina teto amin'ny firenena ity aiza mony tsy anitra ny firenena. Vonina ihany koa ny tena ny fampitaha amin'ireo mpitondra teo aloha izy izay nanamarika fa efa niakatra ny toe-karem-pirenena amin'izao fotoana izao tsy maintsy ho tanteraka amin'ity taona ity ihany koa ny fifidianana filoham-pirenena. Izao eo amin'ny asa no ka hifampitsara antsika rehetra ary ny safidinao aza velan'ny olona hodikodina safidinao fa ianao no kaneo izany amin'ny lalan'ny latsabato ao anatin'ny fifidianana samy ny aditsika tompokilasy tompokavy. Antony tsy nampiakatra ny toe-karem-pirenena hatramin'izay ny fitiavan-tena ka niantso amin'ny fitiavan-tanindrazana ny filoham-pirenena Era-Joro Mampianina. Izay no mikasika an'iny ary ao anatin'izay vaovao izay dia nisy ny fotoam-pivavahana izay notanterahana omaly teny Mahamasina ny antso ny mpino loterana mba hiaina marina ny finoana ny pastora David Rakotonorina izay filohan'ny fiangonana loterana malagasy nandritry ny fotoana fanankatonana ny 510 taona ny fiangonana teny Mahamasina.
Fiovan'ny toetsaina tahaka ny tamin'ny réformation dimanjato hoy ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina no tena ilain'ny firenena amin'izao fotoana raha nandray fitenenana nandritra izay fotoam-bavaka izay mamintina ny fotoana ijeriadoara sy kasambola manana. Ofikatona ny fankalazana ny fahadimapolo amin'izao taona ny fiangonana loteranina malagasy sy ny fahadimanjato taona ny réformation no nanantontosain'ny fiangonana loteranina malagasy fotoam-bavaka lehibe teny amin'ny kianjan'ny Mahamasina. Tonga nanatrika ny fotoana ny filoha-hevitry ny fédération loteranina maneran-tany aty Afrika ny révérend docteur Jeannette Adamaina nanotr'izany ihany koa ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Miantso ny mpino loteranina mba hiaina marina ny finoana ny pastora David Rakotonirina, filohan'ny FLM, tokony hisy fiantraikany eo amin'ny fiainan'ny tsirairay ny finoana hoy ny tenany nandritra ny fitorin-teniny. Mazava hoe mandehana ianareo atao mpianatra ny firenena rehetra, ianao mibaiko anay. Raha nasaina nandray fitenenana ny filoha Rajaonarimampianina dia nahatsia manokana ny fahavononana sy ny finiavan'ny Martin Luther hanova ny fomba fisainana sy famindra. Nampifandray ihany koa ny réformation amin'ny fanovana ny toe-tsaina kendreny ny vilona fisandratana ny tenany. Fanatazany fisandratana izany dia misy ilay fanavozana ny toe-tsaina, fazanavozana ny fomba fijery, fanavozana ny fomba fiasa. Ary amin'ny kristianina dia tena mifanitsy amin'izany mihitsy le hoe fahaterahana vaovao satria izany ilain'ny firenetsika anovana azy. Ary very ho famporosihana hoantsika rehetra eo ambany fahasoavan'Andriamanitra izao andro anio izao mba azahoantsika rehetra manamafy izany andraikitsika ao anatin'ny fanompoana an'Andriamanitra sy ny fanompoana ny firenena izany. Mahatratra efatra tapitrisa ny mpino loteranina manerana ny Madagasikara ary anisan'ireo mandray anjara mavitrika eo amin'ny fiainam-pirenena ny fiangonana loteranina eto Madagasikara. Fanandritry ny fotoam-pivavahana teny Mahamasina iny hatrany no niseho ny tranga hafakely iray izay tsy fahita firy. Nampiabo ny tany fankafizan'ny olona ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina moa ity fihetsika teo sy ny ben'ny tanàna n'Antananarivo ity. Niparitaka tao amin'ny tambazotran-tserasera Facebook ny sary ary samy nidera sy nankatoy ilay fihetsika avokoa ny ankabeazan'ny olona araka ny fanazavana dia niara-nidina ny tohitra teo Mahamasina ny filoham-pirenena sy ny ben'ny tanàna Lalao Ravalomanana. Somary ratsy fipetraka nefa ny karipetra mena no lalovan'izy ireo ka nanano sarotra ny fidinana izany. Izay no mahakasika ny vaovao izay songadina aloha amin'ny ankapobeny hanohy ny lafim-baovao ara-tsosialy kosa isika aoriana ireto dokam-barotra ireto. Sonanao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao tafiditra ao anatin'ny logité hatrany isika ary izao manohy ny fotoana izao. Ijery ny vaovao sosialy sy tsy misy fiantraikany loatra ny amin'ny faritra Boeny akory ny fisian'ilay fahavakisana tany ao ambanin'ny ranomasina izay miteraka orohorontany mitarika fahampotehana maro ao amin'ny Nosy Ravavy ao Mayotte. Atreto milamina ny ao Mahajanga izay nahazo fampitandremana ny amin'izany. Efa misy raha teo moa ny fampahafantarana ataon'ireo tompon'andraikitra sy ny toromarika nalefa raha toa ka misy tokoa ny tranga mety iseho. Mitondra amintsika ny antsipirim-baovao mikasika izay ny mpanao gazety anantoerana. Tsy atahorana isy fiantraikany loatra aty amin'ny faritra Boeny akory ny fisian'ilay orohorontany izay mampitaraina ny maro ao amin'ny Nosy Ravavy Mayotte. Iray volana tokoa izay mantsy izy ireo no niaina izany tany antoerana. Betsaka ny fiantraikany ary betsaka ihany koa ny tanàna potika. Microfay na fitrihan'ny tany ao ambany ranomasina no nambara fa niteraka io tranga io. Ary mandavataona ny fisehony tsy voafaritra ny fihetsehany fa mety ho amin'ny andro atoandro ary mety ho amin'ny andro alina ihany koa. Araka ny fanazavana izay noentin'ny solitena ny BNGRC eto Mahajanga dia hatreo amin'ny 3 à 5 richtera eo ny fihetsehany orohorontany io no tonga aty amintsika ka tsy ahino hiteraka fampotehana loatra aloha hatreto.
tahana marjefy izay mbola ambano ny fahenona azy ary tsy mahery ihany koa ny fihetsiny. Raha ny fantatra eo anelanelan'ny nosy Mayotte sy Mahajanga no ahitana io fitriahany tany any ambany ranomasina io. Loza voajanahary tahaka ny rehetra izy io fa tsy tranga niniana hatao hiteraka voka-dratsy fotsiny araka ny feo miely. Na izany azy efa nisy ihany ny fepetra ny raisin'ireo tompon'andraikitra eto amin'ny faritra Boeny amin'ny fampahafantarana ilay fanambarana avy anivon'ny BNGRC ary toy ihany koa ny fampahafantarana hatao ho an'ny vahoaka fa indrindra ihany koa ny fanentanana ny amin'ny tokony ataon'ny maro raha toa ka misy tokoa antranga miseho. Fa ireto ny mikasika ny lavanilina isika satria dia olana iray setrain'ireo mpisehatra amin'ny lavanilina ny tsy fisian'ny gaboraraka azafady any am-potony mihitsy. Manampitrotraka amin'izany moa ny alatra sy ny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny toerana izay misy izany. Entanina hiditra eo amin'ny sehatry ny ara-dalàna noho izany ireo tantsaha amin'ny alalan'ny fandoavana hetra. Mampahafantarina ireo tantsaha ihany koa moa ny lalana izorana izay hetra alohan'izy ireo izay ary ity vaovao entiny miora miara-jatovo sy anja Rakotonorainy amintsika ity. Efa anatin'ny fihotazana lavanilina amin'izao fotoana izao ireo tantsaha sasany any amin'ny faritra Sava iny. Maro anefa ny olana sedran'izy ireo anatin'izany ankoatra ny tsy fandriam-pahalemana. Ialatra lavanilina zegny tegna mampanahirana dia mampanahirana be fa tato ato zegny nanangana tsangakivotra zay niaraka tamin'ny sanala fa tegna mba fa maro ka ny olo lio amin'ny resaka halatra dia mamatsy fitaovagna zegny ahafahana magnampy ilay olo satria misy olo tokony afaka hiambigna izy fa misy fitaovagna tsy ampy aminazy dia sanalaka zegny nividy ilay fitaovagna magnampy ireo miambigna amin'ny alina. Ho fijerena akaiky ny mahazo ireo tantsaha ireo dia hirotsaka amin'ny sehatra ny orinasa sahanala ary miezaka mampiroborobo ny vokatra azon'ireo tantsaha ao anatin'ny ara-dalàna. Hanavahana ireo tantsaha manara-dalàna sy tsy manara-dalàna ihany koa dia tarihana andohetra ireo tantsaha ary ampahafantarina azy ireo ny lalaka izoran'izany hetra izany. Fandoavana hetra izay ahazoana vokatra tsara raha ho an'i Madagasikara raha nambaran'ny talen'ny fandoavan-ketra. 3,000 na 4,000 zany ny tantsaha voakasika dia amanjato miliara no vola kirakira amin'izany isehatra zany ka dia dika izay zany heverina maromarina fa amin'ny fampidiram-bola-panjakana dia tena zavatra azo tsy ampahitanana zany. Totosan'ny faran'ny herinandro teo ny fanaovantsy ny mpiara-miasa ireo tantsaha sy ny orinasa sahanala ary ny foibeny ny fandoavan-ketra. Fa vaovao momba ny trangam-piarahamonina indray. Lehilahy iray no tratra ny zandarmarim-pirenena avy ao amin'ny distrikany Betroka ny sabotsy lasa teo noho ny fitaterany rongony milanja hatramin'ny 20 kilao moa ireo rongony ireo izay nafatratra tao anaty gony miisa 4 rehefa natao ny fisavana azy. Tsy ny mitandro ny filaminana ihany fa miady amin'ny fiparitahan'ny zava-mahadomelona ihany koa ny zandarmarim-pirenena. Raha teo ampanaovana fisafona tao amin'ny fokontany Sakatabasy ao Atsangana ny sandariny 20 Mey lasa teo izay tokony tamin'ny 9 maraina dia nifanena tamina lehilahy miisa 9 izay nilanja gony iray nisy rongony 20 kilao avy. Nandositra avy hatrany izy ireo raha iny angavy isavany entan'izy ireo ireto farany. Nanenjika azy ireo ny sandary sady nampitandrina fa hitifitra azy ireo sainga nizary izy ireo ka ny iray tamin'ireo endano voatifitry ny sandary. Nentina aingana tany amin'ny toeram-pitsaboana tao Atsangana izy io ka nahazo fitsaboana sahazo azy. Marihana fa fiara-miasa amin'ny mponina no zahoana ny vaovao izao. Nodorana pahibe maso tao anatrehan'ny manam-pahefana sivily ny 20 Mey teo io rongony tratra io. Fa ijery vaovao mikasika ny kolotsaina sy ny fialamboly isika. Tsy mitsatry ny manome fahafampo an'ireo mpankafy horonan-tsary hatrany ny plaza etsy Ampiflo amin'ny sabotsy avy izao dia sary mihetsika Paddington 2 sy l'extraordinaire voyage du fakir no alefa eny an-toerana samy ahazo tombony moa na ireo ankizy na ny olon-dehibe amin'io andro io. Fanatiadiana. Manome fotoana ireo mpankafy horonan-tsary ny plaza ny sabotsy rojona ho avy izao. Alefa eny an-toerana amin'io fotoana io manomboka amin'ny 10 maraina mantsy ny sary mihetsika Paddington nandiany faharoa. Na dia ireo ankizy aza no mahazo vahana amin'ity sary mihetsika ity dia tsy ho diso anjara amin'izany ireo olon-dehibe. C'est parfait.
J'ai une idée brillante. Je vais trouver un travail et acheter ce livre pour l'anniversaire de Tante Lucie. Bonjour, laveur de carreaux. Tarana orsa kely anankiray izy io a mitady vola izy a ary tafiditra tao anatina roiroy resaka alatra moa zany somary mampitsikitsiky a dia misy ihany koa ny mahafinaritra moa zany ao anatin'izay tantara mpandihy taona andiany faharoa izay horonan-tsary nivoaka tamin'ny farany taona teo izy io moa zany fa hafa mihitsy ny mijery an'izany hoe horonan-tsary izany a any anatina efitrano lehibe indrindra fa ngeda be ihany koa ny écran sy izay ihany anefa fa mbola hitohy amin'ny rohitra atoandro sy amin'ny efatra ora sasany ariva amin'ny sabotsy izao ihany ny fandefasana horonan-tsary eto amin'ny plaza. Approchez, venez voir le célèbre Adja. Quand j'étais jeune, je ne savais rien du tout du reste. Hoaranao amin'ireo ora ireo ny horonan-tsary vaovao be l'extraordinaire voyage du fakir. Maman, je t'emmène à Paris. L'amour à Paris est 10 fois plus fort que n'importe où sur Terre. Oh, chérie, je trouve plus mes clés de voiture. Désolé, j'ai vraiment besoin de tester un salon avant d'acheter. Entre Marie et moi, le courant est passé immédiatement. Je lui ai tout dit de là. Fiara-miasa amina zareo indiana sy frantsay moa zany a ny l'extraordinaire voyage du fakir tantara anankiray izay anisany hoe horonan-tsary moa zany a teraka resabe ao ala frantsa ao a malaza ihany koa ilay izy amin'ny blockbuster azy moa zany a izay ivoaka amin'ny alarobia izao fa isika kosa eto Madagasikara dia ny sabotsy no hijery an'izay eny amin'ny plaza eny. Azo natao tsara ny mamandrika toerana dia izao etsy amin'ny plaza Ampefloha na eny amin'ny canal 7 vidéo Ankorondrano. Tsara ny mampatsiahy fa iray ala ariary nidirana amin'ny padiny taona andiany faharoa izay manomboka amin'ny folora maraina. Ho an'ny blockbuster l'extraordinaire voyage du fakir kosa indray dia 5,00 sy iray ala ariary nividirana ho an'ny ankizy latsaky ny 12 taona, roa ala ariary kosa ho an'ny olon-dehibe. Adja, c'est toi seul qui es le maître de ta vie. Vous êtes tous des clandestins? Et pas toi? Je suis un touriste. Qui voyage dans une armoire? Mbola naraka ny asa sosialy ny fikambanana fahafisanika kosa isika. Nanolotra sakafo ara-pahasalamana sy mofomamy ho an'ireo zokiolona sahirana miisa 300 eo ny teny manjakaray tamin'izao tamin'ny fankalazana moa ny fetin-dreny izany hoe omaly alahady ny solombavam-bahoaka Naivo Raolidina voafidy tamin'ny mapara sy ny vadiny Ramatoa Antriniala Raolidina filohan'ny sampana sosialy fanantenana. Amin'izao fankalazana ny fetin-dreny taona 2024 izao dia tsy nanadin'ireo zokiolona sahirana miisa 300 eo ny solombavam-bahoaka Naivo Raolidina voafidy tamin'ny anaran'ny mapara sy ny vadiny Ramatoa Antriniala Raolidina filohan'ny sampana sosialy fanantenana fahafisainky fa niarana ankalaza ny fetin-dreny tamin'ny fanolorana sy fanapahana mofomamy ary fizarana sakafo ara-pahasalamana ho azy ireo. Isa-taona mantsy dia miara-mankalaza izany fetin-dreny izany hatrany ny solombavam-bahoaka Naivo Raolidina mivady sy ireo mpiara-miasa aminy nandritra izay 12 taona nisiany fikambanana mpanao asa soa fahafisainky izay. Nanamafy Ramatoa Antriniala Raolidina fa natao izao mba ho fanampiana sy mba hitovizan'ireo reny sahirana ireo amin'ny reny rehetra indrindra amin'izao fahasahiranana mihoapapana eto amin'ny firenena izao ka noho izany ho sakafo mahavoky sy voninahitra ifanomezana ho an'ireo reny zokiolona ireo. Araky ny fotoana ny fanomezana moa zany dia ny tokoa no ankalazaina ny fetin-dreny eto Manjakaray. Misy Manjakaray 2B, 2D, 2C, misy 300 eo izy ireo reny zokiolona izay toloranay sakafo ara-pahasalamana. Misy loka sy vary mazava ho azy tsy adino koa ny voankazo ny ranom-boankazo ary ny gâteau satria fetin-dreny tokoa zao andro zao. Ny teny tiako atsifo dia ny hoe tsy ny vahiny ihany no tokony hanampy antsika malagasy fa na isika samy malagasy arany dia tokony hifanampy satria fetin-dreny tokoa zao andro zao. Tsy mijanona manentana ny rehetra moa ny tenany mba hiara-salahy hanao asa soa mba samy isika malagasy no mifanampy eny amin'ny fokotany fa tsy mivahiny foana. Filamatry ny fikambanana moa ny hoe aza manao kely tsy mba mamindro
miaro sy manasovahoaka amin'ny alalan'ny kabara rainasa no ahitana vokatra fa tsy mety ho izy ny mitsipadolaka ny tana no farana tamin'ny irany arana tamin'ireo zokiolona ireo moa ny fety. Fa ho taterina aminao koa ny akon'ny fijerevana baolina kitra tao amin'ny hôtel de l'Avenue ny sabotsy teo. Araky ny fahafantarantsika moa dia ny sabotsy teo ny lalao famaranana ny Champions League izay ny fanandrina ny Real de Madrid sy Liverpool nafana dia nafana tokoa ny fiarahana tetsy amin'ny hôtel de l'Avenue Analakely nandritra izany ary ho arahantsika antsara ny fisotron'izany teny an-toerana. Nafana izay tsy izy ny fiarahana teto amin'ny hôtel de l'Avenue ny sabotsy lasa teo nandritra ny lalao famaranana ny Champions League izay ny fanandrina ny Real de Madrid sy Liverpool. Tamin'ny folora latsaka fefa no nanomboka ny baolina saingy tonga mialoha avokoa ireo mpankafy baolina kitra izay samy fanome fotoana teto amin'ny hôtel de l'Avenue. Toy izao hitantsika amin'ny sary izao dia feno hipoka tanteraka ny efitrano. Orakoraka, hafaliana, tebiteby ary ala elo ihany koa saika tazana teny amin'ireo mpijery nandritra ny lalao iray manontolo. Le ambiance aty zany mahafinaritra be le ambiance an'le aty e. Mahafinaritra be mihitsy ka. Mahafinaritra sisy dia fahita matetika le izy. Fa mahafinaritra nohatran'izao zany. Tsy dia fahita matetika somary vitsivitsy indraindray ny olona. Fa amin'izao tena be dia be olona be dia tena mandeha. Au fait ny ambiance zany rehefa miaraka amin'ny lehilahy samy lehilahy dia mahafinaritra ohatran'izao fifampizarana satria tsy omby mamasina dia mba ato mamasina kelinay androany. Liverpool le namana zany mandeha ny anina kely ady baolina kely amin'ny resaka volavola kely dia sady misotrosotro kely dia mahafinaritra be. Tonga dia Liverpool hatramin'ny farany menamena be ny aty anaty fo. Sur Allez, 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 allez. Na dia tsy afaka ny lalao intsony aza moa i Mohamed Salah taorian'ny fizaram-potoana voalohany tsy kivy fa dia nafana fohatrany ireo mpankafy ny Liverpool. Naharitra 70 minitra ny baolina ary na dia resy telo no iray aza ny Liverpool dia nafana hatrany ny fiarahana teto amin'ny hôtel de l'Avenue. Ary iny ihany koa no hitondranantsika amin'ny maresaka avy any ivelany. Misy iskarim-bola vona natantera ny amin'ny any tanterana ilay fihaonana eo aminy sy ny filoha amerikana Donald Trump ihany amin'izao fotoana ny filoha koreana tavaratra Kim Jong-un nateo azany fanambarana izay efa nataon'ny filoha Trump fa ho fohanany tanteraka izay fihaonana izay fantatra moa fa misy délégation amerikana vitsivitsy any Korea avaratra amin'izao fotoana mifampiresaka amin'ny mpitondra ao an-toerana momba ny fanomanana izay fihaonana eo amin'ny rotonda izay araka izany azo heverina fa mety ho tanteraka ilay fihaonana eo amin'ny filoha Trump sy Kim Jong-un izay tokony atao ny 12 jona ho avy izao ao Singapour. Cette deuxième rencontre a surpris l'ensemble de la communauté internationale. Nandritra ny fihaonana tsy nampoizina teo amin'ny Kim Jong-un sy ny filoha koreana tatsimo Moon Jae-in ny sabotsy 20 Mey lasa teo no nahafantarana fa mbola vonina ary misisika ny ana tanterahana ilay fihaonana eo aminy sy ny filoha amerikana Donald Trump tokony ho totosaina ny 12 jona ho avy izao i Kim Jong-un. Ankoatr'io dia nanamafy ny fanambina taony mikasika ny fanajanonana tanteraka ireo andrana nokleary ihany koa ny tenany.
Tsy nilavolefina ary mbola manantena ny isiany ilay fihaonana eo amin'ny sy Trump araka izany Kim Jong-un na dia efa nanao fanambarana ny hanafoanana tanteraka izany aza ny filoha Amerikana ny zoma lasa teo. Amin'izao fotoana izao dia fantatra fa misy délégation Amerikana vitsivitsy mifampiresaka amin'ny filoha Koreana Tavaratra ao Panmunjom, Korea Avaratra. Maneho ny asa rehetra mikasika ny fanomanana ilay fihaonana eo amin'ny filoha Trump sy ny filoha Kim Jong-un izay hoy ny voarakitra ao anatin'ny fanambarana nataon'ny mpitondra teny departementa Amerikana Heather Nauer. Noho izay fahavononana nasehony Kim Jong-un izay dia mitady hemotra amin'ny fanapahan-keviny any filoha Amerikana raha nanao valandresaka tao amin'ny Maison Blanche. Teny fotsiny ao hoe mizotra ary milamina tsara ny fanomanana ilay fihaonana eo amiko sy ny filoha Kim Jong-un ny 12 jona ho avy izao ao Singapour. Ça n'a pas changé. Azo heverina araka izany fa mety hisy ihany ilay fihaonana eo amin'ny rotonta afaka andro vitsivitsy. Une équipe de 30 fonctionnaires de la Maison Blanche. Fa ao Syria kosa indray notafiany ny fanjakana islamika indray ny tao amin'ny faritany Deir ez-Zor ao Syria vokany miaramila siriana manodidina ny 20 izay pomba ny fitondrana ao an-toerana ary miaramila rosiana 7 no namoniaina andritra izany fanadidina. Nitrangana fanafiana izay namoizana miaramila siriana pomba ny fitondrana tsy latsaky ny 20 ary miaramila rosiana miisa 7 tao Syria ny alarobia lasa teo raha nitatitra avy amin'ny sampandrara siriana misahana ny zon'olombelona dia maty vokatry ny fanafiana nataon'ny fanjakana islamika ireto farany. Tao amin'ny tanàna ny Deir ez-Zor izay ambany fifehezan'ny fanjakana islamika tanteraka no nitrangan'ny fanafiana. Mariana nefa fa isan'ny manao hetsika miaraka anoherana ireo vondrona jihadista amin'ny faritry Deir ez-Zor iny ny fanjakana siriana izay tohanandry zareo rosiana. Ny alahady lasa teo izany hoe omaly dia nisy nitatitra nataon'ny ministry ny fiarovam-pirenena rosiana. Nambarany tamin'izany fa 4 ireo miaramila maty tamin'ny faritry iny vokatry ny fifandonana. Ireo 5 hafa izay namoniany kosa dia ahina ho mercenaire hoy izy. Raha nantontanisa ofisialy dia nahatratra 250 ireo miaramila rosiana namoniany tao Syria hatramin'ny idiran'ny Moscou antsehatra teto an-toerana. Manodidina ny 3,000 moa ireo miaramila rosiana ao Syria amin'izao fotoana ary any amin'ny faritra avaratra andrefa ny Syria no toerana saika andefasana azy ireo. Izay no vaovao azo natolotra tamin'ny tapany voalohany iny reto indray zanam-pandaharana rosatsika ao anatin'ny tapany faharoa. Fihetsika mariky ny fanajana ny vehivavy izay fantatra no napetraka tato anatiny Oianao napetraka ihany koa tamin'ireo sendra ny fandraisam-peon'ny Logité. Zazalahy kely malemy monina eny saripody androndra no entina amintsika kosa atao anatin'ny SOS. Ireo rehetra ireo no izany no mbola nasananao anaraka ny tapany faharoan'ny Logité izay arahanao amin'ny Jerry Edouard sy Francis Turbo. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa indray.